eo amin'ny 17 andro eo no tokony faharetana izay fandrofana ny fako rehetra eto Antananarivo renivohitra izay araka ny fanjakana tamin'ny alalan'ny governemanta fa hanao opération coup de poing ao anatin'ny 10 andro. Herinandro izay ny lasa tsy nisy ny opération coup de poing fa mbola feno fako Antananarivo renivohitra. Izay ny antony nanaovana iantsony amin'ny hoe nony lalaon'ny mosy ve, nony jeu de sila ho avy ve, dia izay vao tonga vahiny vao hamafatrano fa ny vahoaka malagasy mponina Antananarivo renivohitra ve izany tao anatin'izay efataona izay dia tsy mendrika ny anana tanàna madio. Folo andro no omeny fitondram-panjakana tsisy intsony ny fako mivangongo eto an-tampitanana ny Antananarivo hoy Ramatoa ministra serasera Lalatiana Rakotondrazafy. Aoka zava fa tsy no ny fisian'ny GDZIL no nahatonga izao hetsika fanadiovana fahobe izao. Noho ny fahatsapan'ny fitondram-panjakana ilaina ny fahadiovana mahasalama ny madio, dia izay no nahatonga izy ireo no nanokana budget anoanana ben-tanàna ny tampon-tanàna Antananarivo amin'ity asa fanadiovana ity. Lalaona ho avy ninona fa rehefa tokony raisina na ndraiky dia raisina izay andraikitra izay. Izay izany no tiako tenenina. Io koa nahandroanina tamin'ny janoary, na tamin'ny febroary, na tamin'ny mars, avril, mai, juin. Tsy maintsy nisy ny teny foana na mbola amin'ny septambra roa dia misy miteny ho avy ndray ny fifidianana dia atao fanadiovana fako. Izany hoe tsy maintsy misy miteny foana efa tsy manakana ny fitondram-panjakana izany a tsy hanao ny asany. Manana fahasahiranana ilay kommuna dia manome tanana ny fitondram-panjakana, dia izay no nahatonga an'izay hoe fandraisana fanapaha-kevitra teo anivon'ny filan-kevitry ny ministra izay. Mariana moa fa tsy ny fako ihany no rofina anjara soa alo volola sy hoe ny tanàna diovina, fa le tanàna diovina zany dia ohatra hoe ny fanadiovana lakandrano, ny fanesorana andreo fako lasa manaitsina an'izany lakandrano zany, izany hoe zavatra maro isan-karazany vorehitra ny tampon-tanàna ny Antananarivo hoy Alban Rakotarsoa, filoham-panorona ny antoko politika madio. Androany 5 Aogositra 2023, nidina hifotiny ny antoko politika madio sy ireo avy ao amin'ny antoko politika tarihan'ny Siteny Randrianasoniaiko. Tsy andeha handroaka fako ihany no nalehan'izy ireo teto amin'ity toerana ity fa hoentin' zareo ny fako ary aterin' zareo eny ambaravaran'ny ben'ny tanàna ny Antananarivo izany. Raha tsy ahivana dia teny fanamby izay nataon'ny Andriamatoa ben'ny tanàna nahenandretsitoaina, raha vao tsy voaroaka ny fako dia aterina eny amin'ny varavaran'ny kommune, ary miomana ny anao an'izany ny antoko politika madio sy ny zareo amin'ny antoko politika tarihan'ny Siteny. Ampanetry tena no anaovana azy ity tompoko a. Tenako faniry Alban Rakotarsoa na i Baba filohan'ny antoko politika madio a, dia valo volana lasa izay a tadidintsika angamba nanatitra an'ilay fako teny amin'ny lapan-tanàna Antananarivo renivohitra. Ny antony tamin'izay fotoana izay dia nanatanteraka an'ilay teniny Andriamatoa ben'ny tanàna nahenandretsitoaina hoe raha tsy voaroaka fako dia atero ety amiko fa ny ben'ny tanàna ny tompony raikitra. Karazany fanairany ihany izy iny tompoko valo volana lasa izay, valo volana aty aoriana fa 5 Aogositra 2023 isika androany, dia raha malala fa mbola tsy voavany olana. Nitenitenena tamin'izany dia hoe tsy ampy volany kommuna izay somary mampalahelo ihany hoe tsy ampy vola dia tsy voaroaka ny fako izay mahatonga tsy fahasalamana, kanefa ny fahasalamana voalohan-karena, kanefa ny fako dia mitarika ny aretina irahantsika amin'izao zava-misy zao. Mbalaefa sary kely ilay fako azafady. Ity zao santoina anankiray izy tia ento anamontana isika amin'izao fotoana izao. Fantatsika tsara fa Antananarivo renivohitra dia misy a boriborotany anankenina. Tsy voaroaka ny fako ka dia nanoratra tao anatin'ny rindrina Facebook tao ny tenako ny amin'ny hoe miantso anareo malala tanana, miantso tsy jerena loko politika na firehana politika, fandao a voavotana ilay Antananarivo a, satria nanambara ny fitondram-panjakana tamin'ny alalan'ny governemanta fa hanao opération coup de poing ao anatin'ny 10 andro. Herinandro izay ny lasa tsy nisy ny opération coup de poing fa mbola feno fako Antananarivo renivohitra. Izay ny antony nanaovana iantsony amin'ny hoe nony lalaon'ny mosy ve, nony jeu de sila ho avy ve, dia izay vao tonga vahiny vao hamafatrano
fan vaoka malagasy mponina Antananarivo renivohitra fa izany tao anatin'izay efa taon'izay dia tsy mendrika ny anana tanàna madio fa rehefa tonga ny vahiny dia misy an'izany fihatsarambelatsy izany ka zay ilay teniko teo hoe ampanetretena tsy rehariana fa nanao appel ny antso ny tenanay hoe iza ny malala tanana mba afaka hanampy tao anatin'izay tompoko a dia isaorana fa namaly ny antsonay ary miara-misalah aminay ny jeune prociteny reo izy ireo a miaraka aminay amin'ity androany ity tsy nokaramaina ireo tsy nosandaina vola ireo a fa tonga ampitiavana hiaraka hitondra ny tsy anjara briky moa zany fiantsoana aty fa hoe anjara fandrofana fako zay ho aterinay a eny andralanitra rehefa avy eo fantatray fa kely dia kely ny ezaka zay vitanay io camion io aloha zany no feninay a mety mbola hiverina izay fa androany rehefa avy eo a mety hiverina fanoteliny a ary dia hitantsika fa zararanyetsika ny fako eto anamotana ka eto zany zay dia miteny ary manao antso avo ho an'ny fitondram-panjakana tanterao ny andraikitrareo ary ny folo andro nyteneninareo a dia tanterao manome folo andro zany zay manomboka androany fasivy ny volana aogositra hatramin'ny fasivy ambin'ny folo ny volana aogositra raha tsy voaroka anareo fako a dia mety izahay izao mihitsy ny anentana ny malagasy na ny eto Antananarivo na ny any amin'ny faritra hoe andao aterintsika any amin'ny tompona raiky mpanjakana rehetra volomboasary mapara TGV iade satria zareo aloha zao no mitondra ny fako aterintsika eny ambaravarany raha ohatra zany ka tsy voaroka ny fako ao anatin'izay folo andro zay manarak'izay miantso any koa izahay ireo malala tanana na malagasy io na vahiny indrindra indrindra amehana amina resaka fako fa mijaly sepotra maloto voretra ilay Antananarivo renivohitra fahatelo miantso any koa izahay an'andriamatoa Paul Kagame tohan'ny Rwanda fantatsika tsara fa zany Rwanda zany a dia firenena madio indrindra aty Afrika villan'ny Rwanda renivohitra Rwanda Kigalia dia renivohitra madio indrindra aty amin'ny kontinanta afrikana ka dia miantso izahay andriamatoa filoha Paul Kagame fantatray fa nandalo tany ny fitondram-panjakana nandalo tany aminao tany raha mbola misy re resaka ifanaovanao amin'izy ireo a dia mba ampitao amin'izy ireo ny traikefa zay anananao amin'ny resaka fanadiovana ny tanàna zay zany ny afatra tianay ampitaina ka dia angamba mety mbalankambara ireto jeune prociteny reto a izay ny aransalata aminay ankitsopo antsitrapo ihany koa tamin'ity androany tia ka dia homeko fitenenana izy io ary tolorako fisaorana feno satria arak'izany tsy jerena loko politika ho a raha mbola misy antoko politika raha mbola misy firehana politika raha mbola misy olontsotra na malala tanana andao vonjena ilay Antananarivo tompoko a fa mahamenatra mahamenatra hoe isika andray lalaon'ny nosy nefa feno fako ny tanàna efa hitantsika miofahofa ny saina pirenena andreo nosy manodidina zay andray anjara eny amin'ny rompoin eny a kanefa ilay tanàna dia voretra ka angambo omeko any chansara teo sa iza ny teny zany solotenan'le le jeune prositeny reto say adomo i jona ao mi telena ndray ao mi sorana tena mafy aloha dia atonao mijery zany ie voalohany indrindra dia isaorana ny antoko politika PM zay tsy ny salasala ny antso a ny reto prociteny jeune reto a satria tombontsongonana ny fahadiovana ary iarahantsika malatokoa mantsy fa ny fahadiovana dia novaintsika tamin'ireo mpitondra ny fandimby efa teo tokoa ny entanana teo aloha zay iarahantsika nalala tokoa fa naloto koa Antananarivo ary tena fatra-piteny mihitsy ireo mpitondra takehitriny reo nanaratsy mihitsy hoe tsy vitanareo fako nefa rehefa tonga izy ity dimy taona tsy mbola nisy zavatra vita ihany koa hatramin'izao iandry izy vahino tonga iatsara velatsy izay vao andio ny tokotany na ny trano andraisantsika an'ireo olonareo eo ihany zay zavatra zay a fa tsy tokony ataontsika ambanyzavatra ihany koa ny resaka fahasalamana indrindraindrindra satria ny resaka fako ohatra zao hitatsika tsy mahasalama e de ny ao anatin'izay koa moa zany a ao anatin'le antso natao an'ny antoko APM zay tarihan'ny baba dia ny antony zay a dia tonga eto zay anampy ny anazy a amin'ny
zavatra nataony mba ho fanairana satria tsy ho vitany irery any io dia isorana indrindra indrindra ny presidency teny nanampy anay tonga amin'izao zavatra izao anampiana ny siteny sy indrindra indrindra ho antsika efa andrenivohitra ihany koa dia dia misaotra anareo a naharitra ny jery naharitra ny haino a angamba ataoko hoe afatra farany a ho ampitaiko zany a dia ho antsika vahoaka malagasy a indrindra indrindra mety velom-panontaniana ianareo ny amin'ny hoe inona zany tena antony ilay hetsika zay atao tia ny antony zany dia tsotra fotsiny amin'ny hoe ry vahoaka malagasy mpiraitany razana ho avy ny fifidianana mino izahay ary matoky sanatria akory tsy hoe fanesona na fandatsana sanatry ny vavaladiny lela fa mino izahay a fa mba tsy ny vola intsony no iteny amin'ny fifidianana ho avy io mino izahay fa tsy ho voavidy vola intsony ny sasany amintsika vahoaka malagasy raha tsoriko zany ilay izy dia hoe 5000 ariary ve no hanimbanao ny fiainanao sy ny taranakao ary ny firenenao ao anatin'ny 5 taona 5000 ariary ve ny hanimbanao a anlay toeram-ponenanao a sy ny fiainanao manontolo ao anatin'ny 5 taona zay aloha hoe vontsy tavanandro ireny a fa tsy mahavita taona ary voky 5 andro ianao a fa mijaly a 5 taona maiza mifidy ary vahoaka malagasy amin'ny fifidianana manaraka sotra tompo ka dia izao izahay a hitondra ty fako tya hoeny andralanitra zany a ka dia ho hitantsika indray moa zany ny zavatra hitranga eny a fa dia hiverina anao direkta zany zahay rehefa tonga eny andralanitra toerana anateranay a anyty fako ty dia mankasitraka ary zala prosite any a dia miroso zany tsika andeha ho any andralanitra amin'izao fotoana izao. Ankoatr'izay dia manome fampitandremana ho an'ny ben'ny tanàna ihany koa ny antoko politika madio raha vao tsy voaroaka ny fako mandritra n'izany 100 andro nomeny fitoanam-panjakana zany dia ho ateriny ireo antoko politika madio sy mpanaradian'ny siteny isambaravaran'ny tranon'ireo antoko politika mapara ny fako rehetra eto Antananarivo.